Faly miarahaba antsika rehetra rehetra miaraka amin'i Tino nareo a. Aty Ambanja isika amin'izao, aty Bekaraka Ambanja. Ny olana ho an'ny tantsaha rehefa manao fambolena dia inona ny olana apetraky ny tantsaha? Rehefa manao fambolena izy a dia tsy manao système de drainage na canal fiarovana ny riaka sy famoahana ny rano. Ka rehefa mamboly izy dia inona ny olana rehefa avy eo? Koa ny riaka jiaby sy zavatra ambolena eo. Noho izany, andeha tsika androany hijery système de drainage. Raha vao miresaka système na drainage tsika, samy hafa ny système de drainage sy ny système d'irrigation. Ny irrigation izy fampidirana rano ao amin'ilay toerana, drainage izy famoahana rano ao amin'ilay toerana. Jereo tsara fa ilay toerana tsy marina, izany hoe misy pente. Ny pondage ny toerana ananantsika eto izao dia mihoatra ny 12 degré. Noho izany izany mila mampiasa système agroforesterie rehefa mamboly aminazy ary mila manisy système de drainage. Ny anay izao ity ambany ity jereo tsara, iny e misy an'ito canal ito an, iny canal lava be iny, ataovy mitodika mankaty amin'ny ilany avy aty. Dia tohizo mankaty, mankaty, mankaty. Iny canal lava be iny. Ny asan'iny canal lava be iny an, hitatazana ny rano rehetra rehetra izay tonga avy any ambony avy any. Ka amin'izay fotoana izay an, rehefa mamboly nareo, mahavita place bande, mahavita asa tany ohatr'izao an, dia tsy lasan'ny riaka intsony io zavatra vitanareo io fa ilay canal no mitaty an'ilay rano. Rehefa vita ilay canal ngeza be eo ambony hitatazana ny rano avy any ambony rehetra rehetra avy any dia aty anelakelan'ny place bande aty koa mila asiana canal ahafahan'izay rano miraraka avy aty mivoaka amin'iny. Ary ny farany asiana canal be anankiray hivoahan'ny rano rehetra rehetra midina mankany ambany any. Raha manaraka an'ity any aty izany izao nareo dia misy canal daholo eny ampovoany eny. Tsy adino mihitsy manao an'ireny. Dia misy an'ity canal be ity avy aty amin'ny sisiny hivoahan'ny rano ary amin'ny exutoire ary ambany ary. Dia izay sy izay indray ary ny zavatra zaraintsika androany. Maro be ny tantsaha efa manao anazy, maro be nareo nefa mahay fa zarainay foana manaitra ny sainareo hoe mila asiana canal fiarovana amin'ny riaka ny toerana fambolena sady famoahana ny rano. Izay ary fa mirary soa daholo.